Salama daholo e! Androany aho zany a mba hiresaka kely mahakasika ny Base Tuléar. Efa fantatrareo eto amin'ny pejy moa fa tsy manao fanakianana politika intsony aho zany, tsy miresaka politika, tsy resaka hoe inona no kianina ny fanjakana na ohatr'izany fa zavatra hitanareo a dia mba mimeme fotsiny indraindray a. Tsy haiko na ny fanaovana hatsikana no ahitana loza amin'izao fotoana izao fa ny fanakianana aloha zany dia tsy ataoko intsony. Fa amin'ity resaka base Tuléar ity zany dia resaka fiaraha-monina fotsiny angambany na fiarovan-tanindrazana fotsiny no resahako azy fa tsy resaka politika mihitsy manome tsiny an'iza n'iza. Voalohany indrindra anatin'le resaka fohy izao ataoko a, dia fiderana ny zareo vitsivitsy mitarika ny inona moa zany fanakarana ny ny fanaovana an'io base Tuléar io. Anatin'izany Andriamatoa Siteny sy ny fantatro eto dia ny Théo Rakotovao Mikea. I iza moa colonel Fanapera moa iny zany efa efa nataon-dry zalahy hors jeu, zany hoe ilaina any de efa haintsika le le fomba fanao amin'ny tanàna e, fa tsy resaka an'iny an, fa de tena deraiko tanteraka nareo an, tsy azo inona moa zany, tsy azo vidiana vola hatreto, zay zany zava-dehibe zay. Fa ny olona mantsy zany raha ohatra ka misy zavatra tohananao, zavatra tsy ekenao an, dia ny zavatra ataon'olona voalohany dia hoe enao ary zao, enao ary zao, enao ary zao, attaque personnelle. Dia mandeha ny manely tsaho hoe ka Siteny anie zao nge nataony e, ka Siteny nge ohatra zao sao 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 a. Ninoninona ry zareo ny maha Siteny an'i Siteny, na namono olona izy, na nangalatra izy, na tsy haiko inona zavatra rehetra hitanareo tsy manjary ataonay an. Fa eto aloha dia base Tuléar ny resaka ka raha mbola manohatra an'io base Tuléar Tuléar io izy an dia zay no tokony jerena. Za Andriamatoa Siteny an dia tena midera anao an ary miangavy anao an mba hitazona hatramin'ny farany an ny inona moa zany ny zavatra ataonao. Za fiangaviana zay. Nisy fotoana tsika mirahalahy efa nifankahita tany amin'ny Miavatoro an tany Paris. Dia avy eo tsika koa niaraka nanao barbecue tany akaikin'ny Mantes la Jolie tany an, niresaka tsara. Taorianan'izay mety nisy tsy fankazahoan-kevitra mikasika tamin'ny fifidianana sy rehetra rehetra, fa raha ity zavatra ataonao ity an, dia tena manohana tanteraka tanteraka ny tenako. Koto Lamaitsoamba. Enga anie ka tsy ho voavidy vola ianao atsy ho atsy, na hiova hevitra ianao atsy ho atsy, na na mahazo menace indray ianao dia hiova hevitra, fa hatreto aloha izany an, dia tena tazomy hatramin'ny farany. Ny antony a, tsisy afa-tsy ianao sy le olom-bitsivitsivitsy ireo a no afaka hanohatra ny ny fanjakana amin'io zavatra mitranga io. Ary raha ohatra ka milavo lefona nareo androany dia izay no nataony a, fa dia tena tsisy inona moa zany, tsisy vita vita tanteraka ny Madagasikara ohatra nareo milefitra amin'izao fotoana izao satria Ny Base Tuléar mety ho potika fa hitohy hatrany hatrany io. Efa hitantsika ny nosy amidy, efa hitantsika ny mponina atsy ongotana, potehana atsy, potehana atsy, dia hitohy foana io zavatra io fa raha mba misy fanohanana hatramin'ny farany, tsy miala hatramin'ny farany amin'ity Base Tuléar ity dia hafatra ho an'ny mpitondra fa tena tsy izay tiany ataony foana no azo atao ao Madagasikara. Hafatra io. Fa raha ohatra ka manaiky lembenina kosa nareo dia hafatra ho an'ny mpitondra koa hoe tsisy matana anay eto. Zay ny tompon'ny tanàna, zay ny manana ny maramila sy basy dia zay tianay atao dia potehanay daholo daholo rehetra rehetra. Zay le izy. Ka io zany dia tena fara hevitra, fara hevitra dernier rempart amin'ny fiarovana an'i Madagasikara, fa raha nareo zao no manaiky vidiam-bola, na nareo zao no milefitra noho ny fandrahonana mahazo anareo a, dia tsy hitako intsony izay zavatra antenaina. Mahakasika an'ilay base Tuléar dia misy azoko kianina kely angamba ny zavatra resahan'i Andriamatoa Théo, iza moa Rakotovao, Rakotovao iza moa ny ao amin'ny HV. Tsy tadidiko. Rakotovao fotsiny a! Misy kianiko le izy, tsara le inona moa zany fanehoan-kevitra nataonao a, fa ty le fifampiresahana, tokony tsisy hifampiresahana zany, tsisy hifampiresahana ninininona tsony mitsy a, amle izy, satria raha hifampiresaka de hifandresy lahatra, de hifanome chiffre zao sy zao nefany na ankizy amin'inona moa zany T1 de mahatsapa fa tsy mamely io. Tsy hampandroso zany io, tsisy fampandrosoana. Raha mbola ny vahiny no mitrandraka ny harena, mitrandraka ny harena dia manondrana, dia ny Malagasy dia mi se contenter fotsiny hoe quelques emplois, une centaine de milliers d'emplois. Raha izay foana ny atao Madagascar dia mbola izy io manenganiny hatramin'ny farany io. Inona moa maha samy hafa ny ny zareo, inona mampandroso be an'i Dubaï? Maninona ny mpitondra rehetrretra sy ny inona moa zany sy ny mpampasôsy mitondra olona any Dubaï any, ny mpitsena mankany Dubaï misesisesy. Inona moa zay Dubaï? Inona misy ao Dubaï? Tsisy n'inon'inona ao. Ary ny olona ao tsy super intelligent fa fotsiny matsapa ry zareo ao fa Raha ohatra ka mily misy zavatra tiana trandrahana ao amin'ny firenena dia manakarama olona ianao, manakarama teknolojia ianao, manakarama ino moa technicien ianao hitrandrahana an'ilay izy dia anao ilay izy. Anao aloha ilay izy fa tsy hoe mitrandraka ny olona dia mametraha kely mba misy asa kely, mahazo ristourne kely, mahazo pourcentage kely. Bado be zany. Izany no mampahantra an'i Madagasikara hatramin'izao hatramin'izao. Io harena be dia be io na volamena na bois de rose na cobalt na n'inon'inona ireo inona moa izany ilakaka, safira, tsy saritsaina an'i Madagasikara dia maninona no mahantra velona ireo eran-tany? Satria izay le mametraha kely. Tonga ny Gemfield dia jereo hoe mametraha kely hozy i Romy Voos. Ein, de nigadran-dry zalahy ny Romy Voos de tonga any Madagascar any de ohatry koa. Milaza ny fitondrana fa zay tsy naniraka an'i Romy Voos. Nefa tonga any izy maninona tsy gadrana raha ohatra ka tsy nareo no naniraka an'lisy. Fa fika fotsiny zany fa na ankizy 5 taona ary mahatsapa hoe zay le fandehana ao Madagascar eo. Ary io tsy mi-accuser ny hoe mpitondra am'zao fotoana fa misy ny QMM, misy ny Ambatovy sy ny retraretra efa lafo hatramin'izay hatramin'izay dia tsisy afa-tsy zay. Zay habadoana zay, zay havendranana zay no mampahantra ny Madagascar. Magnino Qatar? Mimenomenona ny gasy miasa any amin'ny arabo any manao mpiasan'olona hatrany, manao andevo ao an-trano. Na violer-ndralahy na potehan-dralahy ny sisa ratsy ataony, le gasy mampalahelo kely andevon'olona any amin'ny tany arabo. Fa maninona? Ireo arabo ireo ve no intelligent kokoa noho itsika? Tsia tompoko. Misaina kely fotsiny ireo olona ireo. Misaina kely fotsiny hoe tsy azo hoe tonga avy any ny vazaha dia ireo pétrole anao ireo an, amena kely ianao, le mpitondra io dia trandrahana io. Ny arabo tsy azonareo amin'izany. Ny arabo tsy azonareo amin'izany. Fa ny gasy ihany ny azon'olona amin'izany an, dia trandrahan'olona daholo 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 rehetra rehetra io satria bado, satria vendrana ny gasy, bado ny gasy. Vendrana ny gasy a, bado ny gasy a, mahatonga ny gasy mahantra ary ho faty tanteraka io firenena io raha tsy tonga saina indray mandeha. Dia zay ny fandehan'ilay izy. Ka tsisy fanazavana hoe ah ka efa niova mantsy zao. Omaly ve ry i Tinoka Roberto no manao discours ah tena Hitler sao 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 sao, dia omaly koa ve iza daholo ireny? Dia androany dia ah tena mety tsara mihitsy io, mety tsara, tsy raha tsy olona bado ve, raha tsy ankizy kely 5 taona ve, ry zalahy ny niveau T1, inona moa zany bac tsy haiko licence amin'ny U prime, iry Tinoka, ry zalahy ny bado dia tsy haiko fa bado koa ny olona hoe androany ialahy manizingizina tena tsy mety io, dia androany ialahy tena mety io, mety io fa nisy étude, ka ty resaka étude ty. Hoe étude environnementale, rentabilité, emploi zao zao, adaboy any zany tsisy mila an'izany fa zavatra tsotra, tsotra raha mbola amin'ny vazaha, raha mbola ny avy any ivelany no mitrandraka de ho entiny makany aminazy a, de sûr fa tsisy avantage na ny kely amin'izany. Ny gasy moa zany de natao ohatra atao ny tourisme, ah mandeha be ny tourisme fa misy emploi, emploi inona? Hivarotra vangovango any amin'ny plage? Io hotel rehetra ao Nosy Be io any vazaha daholo. Dia mampiroborobo ny touriste amin'ny inona? Ny avy Andranatay dia azon'ny vazaha ny vola ao amin'ny hotely ireo dia any andafy. Na misy ngetroka dia any amin'ny offshore. Tsisy afa-tsy izay Madagascar. Tsy mba misy mihitsy mba hoe mba ho an'ny olona eo an-tanàna. Za miasa amin'ny hotely a, fantatro tsara ahoana ny inona moa zany ny azahoan'olona vola eto amin'ny tanàna. Ohatr'izao fotsiny. Io touriste, andrasana tourisme io, andrasana touriste tony hotely tony. Dia inona no ny fandehany? Mahazo vola ny Suisse amin'ilay tourisme. Misy petrodollar tonga eto, ny olona eran'izao tontolo izao tonga eto Suisse eto. Dia mahazo vola ny fanjakana, manankarena ny firenena. Fa nareo ve mieritreritra hoe raha tsy olona vendratay eran-tany ka hoe tonga aty ny olona ohatra hoe aty Suisse, aty Suisse ohatra hoe misy asphalte, asphalte aty any amin'ny Val de Travers, dia hiteny amin'ny Suisse hoe aleo mba trandrahanay io asphalte nareo dia amenareo pourcentage kely nareo, dia tsy meza ny Suisse na ho pain Suisse. Firenena aiza no azo atao an'izany hoe aleo zay tapahanay reto alanareo reto zareo aty Suisse be aty ala tapahanay reo dia ameno ny vola reo. Ny firenena vendratay ihany no azo atao amin'izany. Ka tsisy resaka étude e, environnemental zao sy zao, tonga dia naina fotsiny, niet. Tsy mampandroso izany io fa lainga le hoe tena handroso be Madagasikara, handroso inona? Efa hita ny tamin'ny QMM, efa hita tamin'ny Ambatovy, mandroso inona? Mandroso tena anaty lavaka amin'izao. Dia ah, misy ny azo trandrahana tsara mihitsy ao amin'ny île Éparses, misy millions de barils de pétrole ao, millions de barils. Maninona tsy trandrahana? Satria nomen'olona 8 centimètres. Ah, nomen'olona 8 centimètres satria elah lasa vazaha androany, dia tsy angatahan'lah intsony, tsy sahala mangataka an'io. Na ny Russe miteny amin'ny inona moa zany, ampahibemaso. Ny Russe tamin'ny resaka tamin'ny fety tany amin'ny ino moa ambassade russiana iny hoe ampianay nareo hangala an'io fa maninona no matahotra hoe ampian'ny russiana zay nangala an'io satria nanomen'olona le 8 centimètres ka zay le famadiha tanindrazana zay a omen'olona 8 centimètres zay de hoe za androany vazaha de ataoko manemany daholo zay gasy manakatsakana ny projet ny vazaha zay zavatra zay no tsy mety. Zavatra iny tsy mety fotsiny a! Enao a inona moa zany? Raha ohatra gasy enao de fantatrao hoe tsy tombotsoan'ny gasy zavatra ity fa enao efa lasa vazaha enao de tombotsoan'ny vazaha tadiavinao, mazava be zany zavatra zany a! Ka raha ohatra hitrandraka maninona tsy trandrahana ny ao amin'ny île Éparses millions de barils de afaka enim-bolana fotsiny na herintaona de mitovy amin'i Dubaï Madagasikara, mitovy amin'i Qatar io Madagasikara. Raha ohatra fandrosoana, fa tsy ny fitronisan'ny olona ny ho baobab sy atiala be sy ny fahalalana ny olona rehetrarehetra amina 2800 io no hoe hampanan-karena be Madagascar, n'importe quoi. Fa maninona raha miteny fotsiny hoe efa nandray vola izay, efa nahazo vola izay amin'ireo compagnie trandraka ireo dia zay. Tsotsotra koa izy, toy izay fa hifanome lagy sy fanamamy fotsiny. Dia ny zavatra tsapa dia izao, araka ilay tenenina izany, hoe rehefa vazaha ny mpitondra, Dia inona ny zava-mitranga any Madagasikara amin'izao fotoana izao? Dia ilay vahoaka ve izany dia hiady amin'ilay fitondrana foana? Izany hoe roahana ary amin'ny Sakaty, roahana ary amin'ny inona moa izany Nosy Miranja, roahana ny vahoaka aty, dia izao koa roahana koa any Toliara, dia vita io dia roahana koa aiza? Dia raha vao tsy manaiky ny olona tsy te hiala amin'ny toerana satria tanindrazana io, satria fiainana io, satria ny hianina, dia avy ny basy maramila. Ireto zandarma ireto moa dia tena. Ah! Tena gaga aho, tena kivy tanteraka aho hoe ianao ve dia ataon'olona fitaovana fotsiny ny zandarimeriam-pirenena alohan'ny vahoaka zao ny karamanao? Inona moa zany? Ny vahoaka no manakarama anao dia irahan'ny mpitondra nefa efa mazava be ny tanjon'ny mpitondra amin'io, mazava be, iza tsy hahafantatra an'izany e? Iza no tsy hahafantatra an'izany e? Mazava be zavatra ataon'ny mpitondra dia ireo gendarme ireo no irahana any Sakaty, irahana any Vatomandry, irahana ary, irahana ary, irahana ary dia avy tokoa dia manefaka dia mandaka amin'ny tsy fisian'ny saina. Nefa vazaha zao maniraka anao. Dia farany dia farany an, araka teniko teo zany hoe fanjakana ve dia hiady amin'ny vahoaka. I fanjakana gasy Karamain'ny gasy, ny fidin'ny gasy, de ireo indray no miady amle gasy, mamono anle gasy, tsy normal zany e, tsy mba hiaro le toekarena, jereo ny nataon'i Donald Trump, American first, Americans first, hoe ny amerikana aloha, ny tombotsoan'ny amerikana aloha, ny ekonomia amerikana aloha, miady amin'ny retraretra any Donald Trump, amin'iza n'iza, amin'ny retraretra, miady amin'ny retraretra mba. Tombotsoan'le firenena. Fa ny antsika ve de miady ho an'ny tombotsoan'ny ny vazaha de le vahoaka le mpiray tanindrazana aminao ndray no tifirinao sy samborinao? Ah! Trop zany e! Farany de farany an! De mbola manatitra fisaorana an'i Siteny sy iza moa Mikea sy olona rehetra izay mbola tsy manaiky hatramin'izao an'io zavatra io dia miangavy anareo aho mba hanohy hatramin'ny farany satria raha manaiky resy amin'izao nareo aho dia ho resy daholo Madagascar iray manontolo. Nareo zao mba hitan'ny gasy hoe raha mba ohatran'io ao Tuléar io daholo ny eran'i Madagascar dia tsisy azon'ity fitondrana ity atao izay tiany ataony foana fa mba manaova ohatran'ireo zany. Momba anao résistance, tokony tsy hanaiky hatramin'ny farany. Ka n'inon'inona, inona moa izany ny ny fanomezana vola Andriamatoa Siteny na n'inon'inona ny fandrahonana ankolaka sy rehetra rehetra ohatr'izany an, dia miangavy re e, mba tena tazomy hatramin'ny farany io fa raha io no vaky dia ho vaky dôlidôlidôly ny rehetra rehetra. Fa raha io kosa no tsy vaky dia mahazo hafatra ny fanjakana hoe tsy izay tian'ny izay tsy tombotsoan'ny fanjakana no atao fa ny tombotsoan'ny vahoaka. Jerenareo maha samy hafa an'izay, tsy izay tombotsoan'ny fanjakana no atao fa tombotsoan'ny vahoaka. Satria ny fanjakana amin'izao fotoana izao efa tsy vahoaka intsony. Zay. Misaotra betsaka.